Olona tsy mahay n'inon'inona io konko ve no entina any? Inona ny hain'io any? Ka io tsy maintsy asiana mitady vola. Ompiana fotsiny hanangeda vatana hanapaka latim-pandriana fotsiny eto. Hatramin'ny voaloha. Zay kay no nahatonga anao hafahafa be tamin'izaho vao tonga. Sao dia voaelingeliko ny fiarahanareo? Ah. Voaka aloha pariny. Farano hatreo ny momba anareo e. Momba fantatrao moa fa Olona efa manambady koa nge ny adalainao iny e. Olty, ndao amidy amin'iretsy voady iretsy itony roa. Aiza? Retsy ve tsy hita mason'ny lahy? Retsy eo ankoron'ny. Fa maninona ty bandy ty? Fa maninona ty lah? Ao aloha, ao aloha maka ny Fa naninona ty lah? Fa naninona ty? Ao, ao. Ao. Zao an. Tsy maintsy ajanoko eto ialahy aloha fa za hivarotra an'ity. Ty vola kely, anavotana vola be. Azon'ny lahy? Ao aloha, hividianako glace ialahy amin'le matevina be lava be ireny. Ampakatsiatsiaka loha. Zany an? Hery tsara a! Tena tendrin'Andriamanitra ho anah mihitsy nareo mivady. Mba vidio ity trondroko ity. Hitanao ry namako mitsirara be ry? Eh, ry. Mba hanavotako an'io. Tena zany izao ramose tena tsy manam-bola mihitsy e. Tena satriko hanampy an'izany namanareo izany fa izay no olako. Asaivo omeny ramose vola ianao dia ianao mividy azy e. Izy ve tsy hanana olona ao ramose a. Ao mora. Trondro ahoana ity trondro ity? Trondro avy aiza ity? Vao nojonoiko tary amin'le renirano Saint Valentin ity. Tena mampifankatia io. Dry, takin'iny. Tena marina e. Izay olona no- nihinana trondro tao an, mifankatia daholo. Fa tsy Anosy ity na Masay a? Ah, dre, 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 dre. Ary enga anie madama. Zao kibonao zao. Ho avy soamantsara ny zazakely, tsoridrika ohatran'ny trondro eran'ny trano dray. Ao ramose a. Ao ramose a. Ao rangaha. Ty. Fa angaha ianao teny iny? Tena laoka farak'izay tiako ary tiako. Fa izany teneniko izany hoe tena tsy manam-bola mihitsy aho. Ao moa ramose a. Mba hanavotako an-dry namako ry. Very ny vola be ako raha vao sanatria ka hanina io. Ao moa e. Fa laninareo ve nefany iny e? Hay hita indro koa ô. Tianao ve hono ity? Tianao moa? Ah, lany ve sa tsia no hanina? Laniny io e! Dray! Raha nareo mivady zao zao telo kapoaka sy tapany, ritra. Hatramin'ny ampango ary ianao mbola mety hikapa moa ramose. Hono a! Ohatrinona zany ity zao? Ah, Non, ko. Ty efa mihoatra ny 2 kilao ty. Ao rangaha omeo 1050 aho. Ohatrinona moa zany? 1050. 75. Ah, ah. Ny ahy trondro ihany no vidiko ka. Ah, fa. Fa ny lalitra mijanona ho anao. Tsy maninona. Dia iray alina zany. Misaotra betsaka rangaha. Misaotra betsaka. Ah, misaotra. Ie, misaotra Avotra betsaka. ihany. Marary soa. Ie, tongava soa. Eh. Ie. Eh, fa angaha tsisy sachet aty e? Marina mafy tsy ho jerijeren'ny olona mitia anaty. Hmm. Ho entiko sa ho entinao? Aleo aloha ho entiko izany, ianao ve no hitondra an'ity tsy hoe maimbo trondro be ilay madama? Fa nataonao inona indray moa i Angela iny ry parana? Fa nataoko ahoana ahoana fa za naninona? Ao izy ao! Mangoron'entana! Andeha hono izy! Zao maman a, za tsy tsara velatsihy intsony e. Efa voary ny tiako. Ahoana tsara? Tia anao anie Angela e! Mba mety koa ve izany fihetsikao izany? Tena tsy azoko mihitsy ianao ity a! Ka maman a, fitiavana ange tsy vitan'izany e. Efa lasa mivoara ny foko, zay. Ka tsy mety izany ataonao izany. Ah. Mba jereo anie fifandraisan'ny ray aman-dreny e. Ny ray aman-drenin'i Angela sy isika. Tsy azoko. Ka inona ary ny azoko atao e? Inona inona ahoana ny azoko atao? Ka efa voary ny tiako. Sao dia azon'ody ary ianao ity? Azon'ody ahoana? Maman ve adala e? Vady tampam-pagnahy maman no teny hoe azon'ody. Tsy azoko mihitsy ianao. Fitiavana nanosika anah hiaraka aminy fa tsisy hodihodin'i maman zany. Mba mba fiteny maman koa e. Aa mba jerevo kely anie e! Ny fandanian'iny tovovavy tsara tarehy iny fotoanany taminao, niarahany taminao hatramin'izay dia vitan'izany fotsiny izy ity. Maman a! Ka voary anie ho any tiako e! Fa inona no tsy azo maman amin'izany sa forcen'i maman fitiavana angaha azo ifanerena? Fa lehibe ianao an, dia izay ataonao. Voary a! Fa maninona akia ndry? Maninona hoa ndry e? Sao dia hakana rano mangatsiaka akia ndry? Aoka izao fa tsy maninona neny a! F'inona anefa no mahazo anao e? Allô? Fa mbola inona ihany tadiavanao anah e? Parany a! Hajao ny vadinao. Ary aza matahotra fa tsy hanelingelina anao intsony aho. Aoka izay Voara. Aoka izay fa tsy mampijaly tena amin'izany ianao. Voara. Fy, inona koa ary ity ataonao ity e? Mba malala marary ihany aho fa aza dia sotosotomina ohatran'io. Tsory a! Andao amin'izay tsika hivady ka! Hivady? Dia teneninao fitiavana? Hum. Sao dia adinonao ary ny nanaovanao an'i Neny? Avelao any re izany ah! Za efa vonona anie nasambatra anao e! Dia inona izany no tanjonao? Mazava be izany. Ataoko daholo izay tianao rehetra atao. Sao ndray fa tsy te hanao intsony? Aloha ka. Fantatrao tsara ange ny problème misy amintsika e. Sa mbola mitady problème be ankoatra Eh, aza manofy zavatra tsy tanteraka ry Stix a! Valala eny an-danitra ka eo asian-tsira. Ary efa impiry niteny anao moa aho tsy hanadala an'io zanako io? Mbola izao ihany ny ataonao? Neny a! Inona? Fantatrao tsara angamba fa fifankatiavana izy tiako izany. Fa avelao aloha izay, fa andany ianao mandeha. Ha? Zany mihitsy. Ndana mandeha fa mivovo be fotsiny. Ary marenina koa fa za manangatra. Dia efa miteny anao aho zay a. Raha ianao no miseho hanimba ny hoavin'ny zanako, amboariko amin'ny maha mety anao ianao. Dia efa milaza aminao aho zay. Mazava? Zao ve rangahy nareo vao tonga ny vary efa masaka ny laoka zao vao ho andrahoina. Tokoa Tena efa masaka. Fa maninona no tena atao anana le laoka ry dada? Ah, io zao misy. Be menomenona. Fa nga tsy nahazo trondro? Efa navadika natao vola. Sady trondro foana ny laoka isan'andro, trondro, trondro, trondro. Farany ianao anirikirana. Dia aiza ny menaka atao amin'io? Menaka, oay! Fetsy. Tena iny indray izao ny adino. Hum, sao dia mba efa nifindran'ny aretin'io koa ary anareo. Aleo rangahy andeha amin'izao a. Ataovy rano sira, ndana fa hariva ny andro. Eh! Eh! Tsy ohatran'ny lasa saina be izy izany a! Aza dia mandefa saina lavitra fa ny efa betsaka ary efa very tany dia mbola le kely ambiny kely indray mbola alefa e! Vide io ny farany. Hitanao le le teo? Le taiza? Nisy olona nividy trondro ireny teo talohantsika teo. Tena ohatran'ny fantatro ireny. Zany an! Tsy nareo koa nge zany. Tokony teo ihany nareo de niteny. De amizay mba nisy fantatra hoe mety nisy renseignement azo tamin'ireny. Sady Ny sipa iny an, za zao sira mety vadinareo iny fa tsy tadidinareo, de iny bandy iny zany atao hoe rahalahinareo angambany. Fa inona izany resakareo izany e? Toa tsisy zava-pantatro mihitsy. Ka le izy atao amle tsy fantatrao mihitsy. Io tokoa ny laoka, ndeha pireta afo, hariva ny andro. Shh! Maika hatory hampiverina ny sain'le ty fa haingana e. Za ve tsy hampime be? Manja be nge i sipa iny e! Tena milay a! Za zao raha arakaraky ny tsindritsindrimandriko a, mitovitovy amin'io mihitsy zao ny vadinareo, ary mety vadinareo mihitsy rangah iny a! Ohatran'ny tsy mitombina izany. Tsy haiko e! Fa mino fotsiny aho fa tena fantatro ireny. Fa tsy tadidiko. Fa ny anaran'lah manomboka androany ataoko hoe fa tsy tadidiko. Farany rehefa kelikely mantsy an, tsy tadidin'lah intsony hoe aiza ny sofiko. Salama Voary. Manao ahoana? Mba hitady kely an'i Voary aho azafady raha ao izy. Fa inona mbola ataonao aty? Voary a. Tsy azoko anie ny tianao hahatongavana e. Inona no tsy azonao e? Zao an, hajao ny vadinao. Mazava angamba izay. Fa iza niteny taminao fa manambady e? Za anie ka tany aminareo e, mba hijery anao. Vao niala teo amin'ilay toerana nanantenanao anah iny ianao an, dia hitako nisy nanaraka. Nantsoiko ianao fa olon-kafa foana nandray anah. Any aminareo aho. Saingy roaka alika no nahazo anah tany. Tena miala tsiny Voary. Tsy fantatro ianao hoe nakany izany. Milaza ianao fa tia anah. Tia anah ianao. Nefa na message iray fotsiny ara tsy mba nalefanao. Hoe nisy namono ahy. Mba azonao an-tsaina ve ny tebitebiko taty? Eny e. Atao ahoana moa fa tsy tompom-bady. Voary. Na misy ara ny Angela. Fantatra fa ianao no tena tiako. Dia ahoana izany ray aman-dreninao ka? Samy mirediredy eo. Izany e. Ianao no tena tiako a. Tsy atakaloko anao izany izy. Ah, ka. Sady efa iry rahateo koa no tena tian'ny ray aman-dreninao e. Ah, miala ianao tany ianao mandeha any ka. Mandeha any. Tany ianao mandeha any. Fa ino ty mahalasa saina anao e? Raha mandinika an'ilay fiainako aho e, dia lasa saina. Fa misy inona? Mipetraha aloha ianao e. Tsy haiko hoa fa lasa ohatran'ny tiako izany ilay ankizin'i zandry. Zandry iza? Zandriko. I Lova e! Fa ny alanga mbola manana ankizy. Hum! Aza dia miteniteny foana e! Mba eritrereto tsara ny zavatra avoaky ny vava fa tsy izay tandrify eo dia alefa daholo. Fa miteniteny foana ahoana e? Tena kozy ange izany e! Fa ny olana zao ty kiala Nancy ty lasa ohatran'ny mitapikitra be zany. Ohatran'ny tafalatsaka be kiala a! Ianao aza misaraka amin'i Nancy izany. Tadidio tsara fa Nancy ange no namonjy antsika e! Ary any aminy daholo ny taratasin'ity trano ity. Dia inona moa no idirako amin'izany? Tranonao anie ity ry Tendry e! Sa tianao ho very ny fananana? Raha miaraka amin'i Nancy ianao a, ka maka vady azy, hiverina amintsika moramora ny fananana. Sady mety ho lasanao mihitsy ange io orinasa io e! Tch! Dia ahoana izany? Za anefa ohatran'ny tsy dia mba voan'ity Nancy ity nge e! Ohatran'ny tsy mahatsindry anà Mélodie akory ary le izy ko! Aza arianao izany Nancy. Sady eritrereto tsara a! Mélodie nge zokin'i Voary e! Efa fantatr'i Mélodie daholo ny toetra ratsinao rehetra rehetra. Ahoana ny hitiavany anao? Eny e! Zokiny iny, mahafantatra ahy. Fa aza adino fa samy hafa koa nge Voary sy Mélodie e! Ndray Voary, ndray Mélodie. Hum. Dia efa miteny anao aho izay. Raha te ho very fananana dia miaraha amin'ny Mélodie Mélodie-nao izany. Papa! Papa! Dada! Inona lesy ity mitabataba ity a? Fa maninona moa voary ny roatinareo tamin'izy tonga taty teo? Hay ve izany no mampitabataba an'ilay e? Inona no lalina amin'izany zao? Fa maninona nareo manao an'izany nefa e? Olo tiako anie iny e! Nanomboka oviana izany moa? Zay ity tsy mahafantatra afa-tsy Angela. Azon'lah zany e? Efa teneniko tamin'i Angela fa misy olona miaraka amiko any. Efa fantany izany. Fa angaha ity izy ity vitan'izany fotsiny e? Tsy tadidin'lah angaha? Ialahy mihitsy ange niniana tamin'ny ray aman-dreniny hoe hitia azy e! Dia haka vady azy. Ka nareo ange no tena nanao izay niarahanay fotsiny e! Nareo no nahatonga anay niaraka. Mariage arrangé. Fa za tsy tia an'i Angela. Ohatran'ny te-hiteny ialahy izany hoe izay indray no diso amin'izao zavatra izao. Zeko. Tsy mi-forcer-na ange ialahy. Rehefa nekena ity dia tanteraho hatramin'ny farany a. Ka za tsy tia tsy tia an'i Angela ah! Tsy comprendre anah mihitsy zany nareo sy maman! Voary no tiako! Mazava aminareo angamba izay! Zao no tsy voaeritreritra elah a! Tsy tafita ohatr'izao lah raha tsy ireny olona ireny. Eny e! Fa ny dikan'izany tsy hoe forcer-nareo hiaraka amin'ny olona tsy tiako aho! Mba avelao aho hiaraka amin'ny olona izay tiako koa fa tsy hoe Ndraso fa valiko, valiko ny soa nataony tamiko, valiko amin'ny fomba rehetra, fa aza forcer-na hiaraka amin'ny olona tsy tiako aho. Mba jereo lesy ny manodidina a! Olona ohatr'izao ve lah dia vehivavy ohatran'ireny no mahataratara an'lah? Chut! Ka zay le fitiavana ko! Sady nga koa nareo miaraka aminazy fa tsy za e! Hay! Aza tsara zaraina amin'izany aho. Dia ataovy ny di-dohan'lah zany. Mélodie, ity misy asa ataonao kely aloha ity. Maintimainty an, dia le soratsoratra eo toa rose rose. Dia ianao ihany no manao an'io fa tsy mino olon-kafa? Fa akanjon'izy nefa ity e! Amin'ny maha tena azy io e! Aza matahotra ianao. Ataoko amin'ilay tsara indrindra mihitsy ity. Dia izao, raha ohatra hoe tsy vitanao aty, dia afaka tohizanao any an-trano. Dia any ianao manao azy milamina tsara. Fa tsy mampaninona izany e? Oh! Izany hoe mampanao anao an'io e? Eny e! Mety aloha izany. Amin'izay koa aho tsy manenjikenjika be. Izay mihitsy. Fa ilaina amin'ny oviana izy ity? Ahafahako mieritreritra ilay fotoana tokony hahavitako an'azy? Amin'ny fin de semaine tsy maninona. Aleo hilamina tsara. Eny ary. Zay, ok. Ie. Zay fa mazotoa an. Ie, Sasha. Zay. Mazotoa ki setra. Fa misy inona eny? Lasa anie Angela e! Tsy ao amin'ny efitrano intsony izy. Naveriko faila azy inona koa ty nareo? Dia raha lasa izy dia manino? Parany fa tsy misy dikany aminao mihitsy angaha ny tovovavy iny fa azon'oty angaha ianao ty e? Tia ary neny a! Amoureux. Hadisoako ary ve izany? Ny Angela rehefa nitsofoky rano a, dia izy efa tsy nanisy problème ilay izy dia nareo indray ity no tsy azoko hoe maninona? Ka inona moa ny azony atao izany? Ka izay nefa e! An'izany izy. Efa mandinika ny hoavinay sy Voary aho izao. Parany a! Diniho tsara ny fiainana a! Aza manaonao foana ohatr'izany! Sao lahy hanenenanao izany. Efa voadiniko daholo anie ny amin'izany e! Efa milamina tsara ny saiko dia efa tapaka ny hevitro. Ah, izy mitsam. Dona lesy. Bonjour ndry. Aiza ialahy zany? Avy niantsena kely tany e. Raha mavesatra va? Soa nareo ary fa hitako teto. Fa misy inona aloha? Za rangah mba manasa anareo ho tonga any an-trano. Nareo mitsam. Fa maninona? Hanao fety? Tsy dia hoe fety fa mba tapa-kevitra an'izay zany hampiakatra an'i Tsiora e. Dia mba tiako nareo ny vavolombelona. Hum, tsara izany ko. Sady izay ho avy mihitsy ko. Efa ela ary niandrasanay an'izany. Mba tongava lesy e. Sady efa noteneniko daholo nge ry Voary, ry Melody, maman'i Voary fa ho avy eo daholo hono izy. Dia mba tiako hoe mba eo koa nareo. Fety be zany amin'io. Sady kaly be ngamba. Tsy dia hoe fety hoa. Fa mba tiako hanaporofoana ny fitiavako an'i Tsiory fotsiny lesy e. Kopy ialahy e. Araka izany e. Faly be aho zao raha mba zany ataonao ohatr'izany ry Stéphane. Mbola ho avy ny antsika ry e. Sady amin'izany fotoana izany an, asaintsika koa Stix sy ny ankiziny. Izany mihitsy. Ataontsika vavolombelona koa zareo. Marina kosa lesy izany tenin'i Miranto izany an. Sady lisany anie hitako tena mifankatia e. Efa ela ihany izay mifampitaritarita lisany eraky ny tanàna izay an. Alaivo amin'izay izy Ben a. Hita ho ary Stix fa Stéphane io anie rehefa mba manao resaka ohatr'izany aho dia tsy matotra mihitsy izy e. Io indray ndry. Hita fa zanako. Angaha efa vita sahady ny fivoriana tao? Ah, fa vita daholo ny anakah. Efa milamina tsara ny asanao tao? Efa milamina ka. Sûr e? Ah, maninona raha tanterahana androany ilay resakitsika sy ianao indray mandeha ery e? Ilay inona moa izany? Dia mba andehandeha kely mihitsy za rehefa mirava izao. Afaka tsika sy ianao, afaka ianao dia mandeha tsika sy ianao. Hum, sao dia mahasaro-misaina ny olona eo indray izany dia manahirana ka. Tsy maninona re izany ah! Tsy hitako mihitsy inona no mampatahotra anao amin'izany. Ahoana? Ianao moa patron-ko. Mandeha zany e? Angela? Oui, azafady. Fa misy inona? Miala tsiny, tonga. Mademoiselle, manao ahoana? Tonga tonga hanao veloma anao fotsiny aho. Fa ahoana e? Tsy hipetraka ao aminareo intsony aho ry papa. Fa andeha ho aiza izany ianao? Hody any hody any aminay amin'izay aho. Saraka ange izay sy parany e! Izany, miala tsiny Angela a. Ao fa resahanay mivady mihitsy parany fa tsy mety mihitsy izao. Merci papa. C'est Angela. Misaotra betsaka. Courage Angela. Merci papa. Andrapiona. Papa mangy ao maman ao a. Ah, ok. Zay an. tsy haninona raha ny resakitsika sy ianao teo an! Ka zay anie ilay efa noteneniko anao teo e! Azafady aloha nampiandry e. Ka na ho ela na ho haingana dia miandry anao foana aho. Raha tsy ho fiangavianao aloha, tsy nankaty aho. Tsy tokony nankaty mihitsy koa aho e. Misaotra e. Fafay a. Tiako ianao. Tsy mety intsony izany ry farany a. Dia ahoana ny vadinao? Fa hoe tsy vadiko izany hoa iny e. Hitanao fianakavianay mifanerasera tamin'izay tamin'ny mbola kely dia dia nifaneraserana teo dia lasa niaraka izay. Jerevo amin'izany arako. Efa lalim-paka mihitsy ny anareo. Sady efa ela niarahana. Ka voary a. Na misy ary izany a, ianao nefa ny safidiako. Ianao no tiako. Voary. Tsy misy olona takaloko anao. Very aho, aza be aho. Tena very aho. Nenareo be indrindra. Zao vao nahatsiaro tena izy dia lasa nitedavany lalana fotsiny. Vola be ako anie iny very iny e. Very. Very tadidy, very saina, zao ny vatabeany mihitsy tena nariana. Very e! Ndana mandeha manjono fa olona efa tsy hiverina intsony iny e. Rehefa mahazo olona ohatr'ireny malalaka dia efa tory tsara rehefa velona. Za tsy andeha hanjononjononao zany. Fa nareo ve adala e? Dia tsy hisakafo izany tsika? Aleo ho any. Za tsy hanjono zany raha tsy miverina eto iny. Sady mety ianao koa nge tompon'andraikitra ny amin'iny e. Ianao zao nandefandefa an'iny fa te hihinan-drery an'le hanina ato an-trano ato amin'izay manjaka tokana dia. Inona ny hidirako amin'izany? Ny hitako isaky ny mihinan-kanina zao miadakana, laniny daholo, laniny daholo ny tsena sy ny ambiny. Aza mirediredy ry dada. Na zato taona ary andrasako eto ny fiverenan'iny. Dia endraso eo izany ko. Vary tsisy laoka izany no hohanina eo. Manatery seza aty any andrasako azy eto. Petrapetraha sy hiantso azy kely aho aloha. Ary haingana e! Moramora ihany zandry e. accès an'ny trano. Chérie! Ah, Bonjour ndry. Tsy andriko mihitsy ny hahita an-dry. Manja kely. Zany e, mazoto e. Za koa rangahy zao lasa mieritreritra anao foana e. Zany ve? Normal. Amin'ny alina aho an, tena tsy mahita tory mihitsy, any aminao foana ny saiko, ny eritreritro. Efa eto kisa bebe a. Tsy ataoko misentosento irery izany ry rehefa eto a. Ka za zao faly be ko. Zany e. Mandroso. Azafady manelingelina. Ah, tsy maninona ka. Tsy dia manelingelina fa mpiasa mahafa-po saingy tsy mahalala fomba kely fotsiny. Tsy ingahy no resahako. Afara ny ankizy sasany eo mba mandondona vao miditra birao an'olona. Madia. Oui. Tonga ilay avocat haka an'ilay taratasy dia ahoana? Ah, vetivety. Tsisy hafatra. Ah, tsisy ka. Ameo anazy fotsiny iny fa efa niresaka izay. Efa milamina fa omenao anazy fotsiny iny sisa. Ok ary a. Ok, merci. Taiza moa tsika teo? Kony. Fa manino ianao? Hoe manino izy ndry? Fa maninona hoa ianao toa variana be? Iza no eritreretinao? Ohatran'ny lasa saina kely fotsiny aho amin'ity njatonjato noho mitsolatsolany tsy mahalala fomba ity. Fa nareo ve tsy mahita olona karamaina ankoatr'ireny e? Ianao koa. Tonga ihany lesy, tonga ihany lesy e, le vola be ako sy ny lova be ako fa horohako mihitsy aho. Ah, fa taiza foana lahy? Ialahy vao neritreretiko very, hita indray, dia ahoana? Inona ary ity mba nandehandeha tany amin'ny ville ako. Tany no nitady an'ilay olona ireny aho. Hoe sao dia mba mahafantatra anah ireny izany dia mba nandeha mba nankany amin'ny ville aho. Misaora elah an'Andriamanitra mba tsy sendra an'ilay olona mpangalatr'olona ireny. Mbola ho sendra an'ireny lah fa ataovy ihany. Aza mandehandeha irery izany. Ka za kosa anie mba te hahafantatra hoe iza marina e. Tsia. Mandeha milamina io fa aza mikoropadropaka tonga ho azy eo foana ny fitadidian'lah. Fa aza taitaitra mihitsy sao idiran-doza hafa indray tsika. Lova? Lova hono? Fa inona tsy mahazo an'lah maninona? Lova hono e. Dia maninona le lova? Anarana ankizy mifanenjika ery an-tokotany ery nge zany e. Inona no idiran'lah mahataitaitra an'lah amin'izay lova? Lova ny anarako. Iza niteny an'lah zany? Tena marina e, Lova ny anarako a. Dia raha Lova ny anaran'lah dia iza ny fanampiny? Tena Lova, tena Lova ry Basile, tena sûr aho fa Lova. Tena misandoka anarana, misandoka anaran'olona fa ao lah tombanako aloha. Raha ny fijeriko an'izao anarana izao, zefa be kankana. Raha tsy tadidiko, zay anaran'lah. Mélodie! Andraso. Hay ve ianao mbola tany e? Eko tsika anie miarakaraka mirava eo ihany e. Dia ahoana? Salama tsara daholo nareo any? Salama aloha salama e. Rono a, fa nga ndry mitondra samody? Ie, akanjon'i Mademoiselle Nancy ity. Tsy vitako dia tsy maintsy ataoko any an-trano. Zany a! Ndry koa aloha hitako tena misongadingadina sy mamiratra mihitsy hoe mihoatra ny ankizy rehetra a! Aiza koa e! Marina izany ko! Raha tsy izany ve akia nanaiky akanjo nihenjana ho anao vao ny azy ndry ny ampitondrainy azy sy manjaitra anazy? Mba talenta fotsiny ireny ianà ty a! Fa maninona ndry? Elodie? Fanina be aho. Fanina? Mipetra moramora aloha. Monjy mipetra moramora aloha. Sao dia reraka loatra koa ary ndry? Hein? Zay. Fa tsy mademoiselle Nancy ve io Apito? Oay le ty. Ndao aloha hiala eto haingana. Haingana ianao. Andao. Fa hiala eto ahoana? Zao ary no tena fanararaotana. Sao dia maninomaninona eto anie za e. Melody andao hiala eto. Za nge nera atao hoe maika hody hamonjy an'i mamanay marary e. Ny neny marary. Dia raha hitany eto indray asain'ireo manatitra anazy eo hoe mbola eto ihany kay fa tsy maika akory. Ndao. Anao ty tena be fikafika mihitsy. Ndao rehefa eny an-dalana sady miresaka e. Ao mitehena aminà moramora.